Izay ny amin'iny fa ahiditra haheny akianja amin'izay isika ambolina resaka baolina kitra ihany ao anatin'ny fanomanana tanteraka amin'izao fotoana izao ireo ekipa malagasy izay atrika ny fananana afrikana ka ny fanadidiana ao arantsika voalohany dia ny knapsa sport izany izay manoma tena faratra hikatroka amin'ny gormaya amin'ny fahatelo ambin'ny folo fahaefatra ambin'ny folo na fahadimy ambin'ny folo ny volana febroary ho avy izao. Taori fialatsasatra noho ny fiatrehana ny fety noely sy taona vaovao dia efa nanomboka niverina nanazatra teny indray tamin'ny herinandro ity ny ekipan'ny knapsa sport izay tompon-dakan'i madagasikara taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo. Ankoatra ny fanomanana ny fananana nasionaly amin'ity taom-pilalaovana ity dia laharam-pahamena ho an'ity ekipa ity ihany koa ny fanomanana ny fiatrehana ny dingana savaranandon'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny afrika ho an'ny ekipa tompon-daka izay solotenany malagasy. Fantatra moa taorian'ny antsapaka natao ny faharoa amby roapolo desambra lasa teo fa ny ekipan'ny Gor Mahia avy any Kenya no ifandona amin'ny knapsa sport ny telo ambin'ny folo efatra ambin'ny folo ary ny dimy ambin'ny folo volana febroary ho avy izao. Andeha hanafika any Kenya ny tompon-daka malagasy amin'io fotoana io mialohany andraisana ny lalao miverina hito tanindrazana ny fa fito amby roapolo ny valo amby roapolo ny febroary dimy ambin'ny folo sy roa arivo. Tanjon'ny knapsa sport moa niakatra ny dingana manaraka fa tsy hijanona eo amin'io dingana savaraninandy io tahaka ny tamin'ny taondasa. Fanomanana eo atao eo mpanomboana satria avy nanao vakansa kely zany tamin'ny fety teo moa dia vao nanomboka omaly, zany hoe vao manomboka zany eo amin'ny fanomanana nanomboka omaly. Tanjona moa ohatran'ny rehetrarehetra ihany ny tanjona mandinga anaraka izay atongavana any amin'izay mba farany tonga zany miakatra amin'izay ambaratonga ambony izay mba araka izay mba vita eo fa ohatrany rehetrarehetra miezaka anao tsara kokoa noho ny teo aloha. Fafantarana n'la ekipa ifanandrina? Fafantarana aloha mbola tsy hita maso hoe ohatrany ahoana marina izy amin'izao fa nytaloha tamin'ny fotoanandrona eo mbola joera izy no fantatra fa misy information ihany zany mombamomba azy a dia arakarak'izay zany no anomanomanana n'la fanomanana. Ankoatr'ireo mpilalao efa nafantarana azy hatramin'izay dia mpilalao telo vaovao no hitana nazatra tena niaraka tamin'ny ekipan'ny knapsa sport teny amin'ny kianjany alarobia tamin'ny herinandro ity. Eo aloha i Olive mpilalao tao amin'ny tana formation miampy an'ny koasa loha laharana avy an'ny betsibook ary farany hiantom-piandry tsatokazon'ny IFC teo aloha.